Ny arabantsika rehetra tonga soa indray ato anatin'ny fandarana sarobidy ny fahasalamana androany. Iresaka mikasika ny ekografia isika ho hitantsika ao anatin'ny fandarana androany ihany koa ny mikasika ny fitarafana ny fo amin'ny alalan'ny fampiasana ny ekografia. Koa manasanao arakaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Ho resaka kely moa momba ny ekografia amin'ny ankapobeny a, dia avy eo miresaka kely momba ny ekografia manokana zany. Ny momba ny ekografia dia fomba fidirina zany izy io a amin'ny alalan'ny onjapeo. Amin'ny kapobeny moa zao tsika rehefa mandeha any amin'ny trano any ohatra zao trano lehibe ireny a dia tsisy entanao a babangona rehefa miteny tsika dia manako le feo. Fa ny mampiavaka kely a le ekografia dia izy zany tsy mampiasa feo tsotra fa onjapeo izay avoavo zany ny frekansa hoe ny filazandrareo azy. Rehefa mihoatra amin'ny any amin'ny 20,000 hertz any zany ny son na ny feo na ny onjapeo dia tsy rentsika intsony izay ny mampiavaka azy. Ka izay fipetraky ny feo izay a no ampiasainy ny fitaovana hoe ekografy. Zany hoe mandefa feo ohatranitsika olombelona zany izy io efa mitenitsika dia miveriny ny feo iny ka ilay ekografy zany no mamadika an'izay ho sary dia iny no hitan'ilay mpijery ny marary zany a dia ahitana hoe manahoana sy manahoana zany a nytoe-batan'ilay olona. Manana tombony be dehibe ny ekografia raha oharina amin'ny fomba fitiliana hafa. Ohatra zao izy io tsy marary mihitsy, tsy mba misy hoe alergia hoe tsy zaka le izy, azona ho averimberina arak'izay ilainao izy io. Zay zao tombony amin'ny radiografia. Radiografia mantsy zao raha averimberina dia mety hisy fiatraikany fahasalamany le olona, ary amin'ny vehivavy bevoka manokana dia tsy azo ampiasaina izy io satria mety hiteraka fahasamponana ho an'ilay zaza ao amboaka. Dia etsy an-danitra io a de lafo loatra izy io. Ohatra zao ny skanera raha ampitahina amin'ny ekografia tena tsy mitovy fanalavitra ny vidiny, ary izy io koa azo entina mandendeha raha ohatra zao misy marary ilana anaovana ekografia maimaika a dia azony entina an-tanana le izy ohatra hoe portable zany a dia entina amin'ilay marary mihitsy a ny fitaovana hafa ohatrany hoe skanera tsy azo atao an'izay. Misy tombony lehibe zany a ny ekografia raha oharina amin'ireo fomba fitiliana hafa andresahantsika teo ireo. Indrokely ny mpandrafitra ny valin'ny ekografia zany a dia miankina be dehibe amin'ny traikefa n'ilay mpanao azy. Raha ekografista efa zadra raha zany no manao an'ilay izy dia azo antoka kokoa zany ny valiny ilay ekografia. Fa itsy an-danin'izay a amin'ny lafin-javatra sasasasany a na roa marimarina kokoa zany a dia tsy dia azo antoka loatra ny valiny izy io. Ohatra zao raha olona somary vavetivety dia tsy miboaka tsara ny sary dia mety tsy azo antoka zany le valiny izay. Amin'ny lafiny raiky io a misy karazana aretina sasany, ohatra zao ny olona vao miasina na aretina mitovitovy amin'izay a dia tsy miboaka tsara koa zany a ny sary. Fa ankoatran'ireo hoe lafin-javatra roa ndresantsika teo roa zany a amin'ny ankapobeny dia tena azo antoka tsara ny valiny ekografia ka manampy zany amin'ny fitsaboana. Zay zany ny resaka ankapobeny. Fa resaka hoe ekografia kardiaka fotsiny zany a, zany hoe ekografia makasika ny fo dia misy tombony lehibe zany ny fanaovana azy io. Ohatra mahita olona sepotsepotsy sika hoe marary ny tratra mety tsy ho fantatra avy hatrany amin'ny fanadiadiana hoe tratra ny aretim-po ve le olona sa tsy aretim-po. Dia ny ekografia no manampy hamaritra hoe tena misy aretim-po le olona na tsy misy an'izay. Fa eo koa misy aretina sasatsasany, ohatra hoe ny olona misy tosidra afo rehefa mandeha mantsy ny fotoana dia tsy maintsy misy fiatraikany mitaova zany a ny tension avo loatra. Dia ny ekografia kardiaka na ekografia ny foa manampy mantatra hoe aiza ho aiza ny fiantraikany ny tosidra avo amin'ilay olona.
dia mba hita zany izay tokony atao a na hisorona an'izay a na hitsabona an'izay fiatraikan'ny tosidra avo izay a amin'ny fo. Fa misy koa aretina sasasasany a izay mety mamelo ny fo ihany koa, ohatra zao fantantsika le hoe marary rhumatisme, le hoe rhumatisme articulaire aigu ohatra. Io moa zany amin'ny ankapobeny arak'izay ny anarana zany a dia aretina mamely ny vanitaolana. Raha marina nefa dia mety amely ny fo ihany koa izy io. Dia ny ekografia kardiaka no ahitana hoe tena misy fiatraikany amin'ny fo ve a ilay rhumatisme articulaire aigu sa tsy mbola voan'izay ilay olona. Dia rehefa hita moa zany misy fiatraikany dia fa mba hita koa zany a izay fitsaboana tokony atao. Ny ekografia kardiaka zany ahafahana mamantatra ny firafitry ny fo sy ny fiasan'ny fo. Ny aretim-po moa misy karazany, dia izay koa mbola tombony ny ekografia kardiaka, ahitanao hoe karazany manahoana ilay aretina mahazo an'ilay olona. Matevina ve ny paroahan'ny fo sa le fo mihitsy no ngeza be sa reo antsoina hoe valva zay mampitohiany ireo lavaka ao fo a no misy fetezany, na koa hoe tsy mitana tsony reny valva ireny dia miverina fotsiny fo ka ny raha ka ny resaka ny ekografia kardiaka zany mamaritra an'izay aretina zay sy hoe manahoana sy manahoana marina inona le aretina tena mahazo le olona marary fo, dia mamary tsara an'izay a ny ekografia kardiaka. Fa misy aretina ihany koa izay mampiasa fanafody mahery vaika amin'ny fo, dia tsy azo atao foana zany a ny manomboka fanafody amin'ny aretina ohatr'izay. Ohatra zao misy ilay aretina hoe hemangiome mahakasika ny lalandraha kely any amin'ny sosokoditrano moa izy io a, dia ny ankizy no matetika tratran'izy io. Rehefa tratran'izy io amin'ny faritra sasany amin'ny vatana ohatra ny ankizy, ohatra ny akaikaiky ny maso any a, dia tsy maintsy tsabonaingana izy io satria raha tsy zany a mety fiatraikany masonyla zaza. Alohan'ny anomboan'la fitsaboana nefa dia tsy maintsy hamarinina hoe ho zakan'ilay zaza ve ny fanafody atao aminy, dia ny ekografia kardiaka no mamantatra hoe azo atomboka le fitsaboana na tsy. Zay zao mahakasika an'ilay hoe hemangiome. Fa eo koa ny aretina homamiadana, misy fanafody izay mahery vaika ihany koa zany amin'ny fo ampiasaina hitsaboana ny homamiadana mba hisoroana ny fiatraikan'ny ratsy amin'ilay olona zany a, satria natao hitsabo ny fanafody fa tsy ampitombo indray ilay aretina. Dia mila fantarina tsara zany alohan'ny anomboana an'izay fanafody izay hoe mahazaka n'la fanafody ve a ilay marary, dia mba azo antoka kokoa zany amin'izay a ny fitsaboana amin'ilay fanafody momba ny homamiadan'izay. Ny fomba fitenintsika amin'ny ankapobeny hoe misy rano ny foana, ary tena mety hitranga tokoa izay. Ny zavatra mitranga nefa tsy hoe mieritreritra an'izay ilay olona dia misy rano tokoa ilay izy. Ka ny ekografia ny tena manampy be dehibe a hamaritra an'izay. Raha ohatra zao manao fitiliana amin'ny alalan'ny radio a, dia fomba fitenin'ny mpitsabo hoe lehibe le fo. Izay fo lehibe izay a tsy hahafahana mamantatra hoe le fo mihitsy ve ngeza sa ny fisian'ny rano amin'ny fo mahatonga ilay fo ngeza amin'ny radio. Ka eo ny tombony lehibe ny ekografia zany a, vao mametraka an'ilay sonde fotsiny ianao dia tonga dia fantatra hoe lehibe le fo na misy rano izy. Dia amin'izay hita izay atao, satria raha ohatra misy rano zany ny fo indrindrindrindra raha be loatra izy io a dia mila hisoronaingana satria mety hamono an'ilay marary. Ohatraohatr'izay zany momba ny ekografia kardiaka be dehibe ny tombon'izy io a, tena manampy ny fitsaboana hamantatra ny aretin'izy io. Amin'ny ankapobeny aloha rehefa misy tsy metimety ny momba ny tena dia voalohany indrindra aloha manantona dokotera tsara manao an'izay satria mety ho lanilany vola fotsiny angely olona raha avy hatrany dia manao ekografia nefa mety tsy ilana an'izay akory. Dia etsy an-daniny ny dokotera mahita hoe inona no fitiliana na fizahana fanampy ny ilaina, ka mety ho tafiditra amin'izay ve ny ekografia. Izay ihany koa mamarana ny fotoanantsika androany. Isaorana ianao ny araka taminay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao indray izay amin'ny herinandro toy izao veloma tompoko.